Ndrimavakosa mahakasika ny finoana ny alady iraiky amin'ny 30 mai ho avy izao no hanatanterana ny voka-dehibe ny mpino kristianina etsy amin'ny FJKM manjaka ilafika hiditra amin'ny 5 ora ny fanompoam-pivavahana lehibe izay atao eny an-toerana. Mitondra fanazavana misimisy kokoa antsika ry ramatoa Raparisonivo izay solotena ny sampana ao amin'ity FJKM manjaka ilafy ity. Voka-dehibe tokoa amin'ny alady moavy izao 31 mai 2015 eny an-tanindrazana izy io dia faly izahay manentana atsika izay manana tany trano fasana mba ho avy eny an-tanindrazana amin'io alady io. Mariana aloha fa miditra amin'ny 5 maraina ny fotoam-pivavahantsika amin'io andro io. Eo ampanatanterana ny fanaovana fiangonana tokoa izany zahay amin'izao tompoko dia ny hetsika ho atao aloha izany aloha dia io voka-dehibe amin'ny lady io, dia ny faharoa manarak'izay a dia ny hetsiky ny fiangonana izay ataon'ny 26 juillet 2015 ho avy izao ihany koa izay ataontsika ao amin'ny espace camelia. Dia ny manarak'izay moa efa nisy ihany koa ny fitsangatsanganana izay ny arana izay sorona manokana koa ho an'ireo zanakam-pielezana izay tonga maro sy ny eo an-tanàna nanatrika ny fitsangatsanganana teny amin'ny frère Capucin. Ny tanjona moa izany tompoko hatreto dia ny mba hotokanana izy io raha tahiny tompo amin'ny 2016 taona ho avy iny. Ny fanentanana angamba dia hoe tongava maro re isika zanakam-pielezana manana trano tany fasana hoe ny tanindrazana ny alahady raika amin'ny 30 mai 2015 izao. Manomboka amin'ny 5 ny fotoanantsika misy ny fandraisana fanasan'ny tompo dia mino koa fa misy fanalana hetaheta izay homan'ny sampana maro eo ho antsika mpianakavin'ny finoana ho avy any an-tanindrazana. Atreto aloha tompoko angamba dia mbola tsy voahomanay ny fiaraiombona nefa kosa tsara ho fantatry ny olona ihany fa efa tsara ny lalina makany manjaka ka efa tsara efa vita pave tsara dia misy fiara taxi be 126 tonga tsara eny akaikaiky ny fiangonana.